Izay ny amin'ny farany makasika ny fitokonana tanterahan'ny mpiasan'ny komina Antananarivo renivohitra dia tafahoana tamin'ny PDS ny tanàna Antananarivo renivohitra ireto mpiasa ireto teo anivon'ny komina Antananarivo renivohitra teo Analakely izany nanatanterahana ity fiaonana ity nizarazara nefa ny hevitr'ireo mpiasa ka dia hisy izany ny fivoriana iarahan'ireto mpiasa ireto andravonana ny hevitra tokana iraisan'ny mpiasa. Ny ona tamin'ny filohan'ny fiadidiana tanàna Antananarivo renivohitra Andriamatoa Andriamanjato miasina ireo mpiasan'ny komina Antananarivo izay hinanatanteraka fitotokonana. Naharitra ora iray teo eo ny fionana teo amin'ny rotonta. Fotoana nahafahan'izy ireo nilaza mivantana tamin'ny PDS ny zavatra tsy mety tsikaritra izy ireo sy hinampitany hetahetany. Nilaza tokoa ireto mpitokona omaly fa manokatra an-trano ny PDS ka niavany ihany no ho ampidirin'ny hiasa ao amin'ny komina. Nanambarany ahy ihany mikasika ny fisian'ny fomba ratsy toy ny fivarotana ny fananan'ny komina sy ny fitantanana tsy mahomby ihany koa izy ireo. Nisy mihitsy aza ny nitakan'ny fialan'ny PDS. Niezaka nanazavany zava-marina Andriamatoa Andriamanjato miasina. Ora vitsy mialotoko dia efa nanao fanambarana ny PDS raha nandalo teny Andotapenaka mikasika ny fampidirana niavany asa ao amin'ny komina dia nilaza izy fa miisa telo izy ireo amin'ny mampikambana ny kabinetra azy ireo fa tsy telo ambin'ny folo vetivety araka ny filazan'ny sasany azy. Nilaza ihany koa ny PDS fa misy ambadika politika ny fitanginy mpiasan'ny komina. Noroso tamin'ny fivoriana hafa indray ireo mpiasan'ny komina taorian'ny fionany tamin'ny PDS. Voahilika ny mpanao gazety raha nikasana tanteraka ny asany na dia niezaka nangalatra sary ihany azy amin'ny mahamaty anina. Nilaza ny mpiasa iray izay tsy nitony nanarana noho ny antony maro samihafa fa misy ny tsy fitovikevitra teraka teo amin'ireo mpiasan'ny tokona ka niandravina izay no antom-pisian'ity fivoriana iray.